Ny masoivohon'ny Inde eto Madagasikara moa izany dia manome vatsim-pianarana 15 ho an'ny mpianatra malagasy mandrato fianarana any Inde amin'ireo oniversite maro samihafa any Inde. Fa ankoatra izay vatsim-pianarana izay dia misy ihany koa ireo oniversite indiana izay misy ampahany amin'ireo moa izany ho avy eto Madagasikara mandritra ny varavarana misokatra izay hatao ny zoma sabotsy izao. Ankoatra an'ireo mpianatra izay mandalo fianarana any Inde izany dia ny masoivohon'i Inde manome ihany koa bourse ho an'ireo mpiasa malagasy na avy amin'ny sehatra miankina amin'ny fanjakana na avy amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny fanjakana, anisan'izany ny chambre de commerce, ny avy amin'ny ONG maro samihafa izay omen'ny masoivohon'i Inde vatsim-pianarana ihany koa. Professionnalisante izany ilay zavatra atao dia arakaraka ilay zavatra atao mihitsy ny faharetan'ilay fianarana. Ny fifanarahana fotsiny izany dia hoe tsy maintsy miverina mianatra miverina aty Madagasikara izany rehefa manampy an'ilay firenena niavianao ianao izany rehefa tafaverina avy any. Izay ihany no condition amin'ny ankapobeny.